ny 9 novambra ka hatramin'ny 10 desambra araiky amin'ny 20 no antsoina hoe iray volana ny fampisorakelika. Raha misy basy tsara dalàna ny aminao any dia atero malaky any amin'ny birao an'ny fiarovana anivon'ny distrika na eny mitoby miaramila akaiky anao fa tsy misy arakaraka. Dimy fotoana io resaka hafandray. Raha mila fanazavana fanampiny ianao dia atsoity numéro eto ambany ety ty filazana ity dia amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena. Eto moa zany dia averina ny fanentanana antsika teratany malagasy sy vahiny izay monina eto Madagasikara ka mitazona na manana ny basy tsy anananareo taratasy na tsy vitanareo ny fanavaozana ny fitazomana azy ka any an-tranonareo mba ameriny zany eo anivon'ny distrika na ny bureau district ny amin'ny toerana misy anareo na eo amin'ny tafika izay misy eny akaikinareo fa ity iray volana nanomboka ny fa 9 volana novambra hatramin'ny fa 10 volana desambra dia misy ny fampitsoran-kelika faobe zany hoe tsy hisy mihitsy ny arakaraka na ny fanenjehana na ny sazo menan'ireo olona rehetra izay manatitra ireo basy tsy ara-dalàn'ireo eny amin'ireo toerana izay nolazaiko ireo mandritra io fe-potoana io. Raha ohatra moa ka basy tena tsy nisy mihitsy ny taratasy dia efa fantatr'ireo lehiben'ny distrika na ny bureau fiarovana eo anivon'ny distrika inona ny taratasy omenanareo. Raha ohatra moa ka nananareo taratasy ireo basy ireo teo aloha fa saingy tsy nahavita ny ataontsika ny fanavaozana izay fahazon-dalana izay nareo dia efa fantatr'izy ireo ny ataontsika hoe inona ny tokony ataony zareo tsirairay. Ny anjarany raikitray ary ny anjarany raikitry ny fitaliana izay tantaniko dia ny fanentanana antsika rehetra fa ny kosa ny fanamboarana ny antota-taratasy ny fanomezana anareo ny antota-taratasy na ny procédure hoy ny teny frantsay dia anjaran'ny lehiben'ny distrika na ny préfet eo amin'ny toerana izay misy atsika tsirairay aby. Averiko etetona fa mandritra io ray volana io fa 9 volana novambra hatramin'ny 10 volana desambra tsy hisy ny arakaraka tsy hisy ny sasy ho atsika rehetra izay mamerina ny basy eo am-pelantanan'ny bureau fiarovana na ny vondrotafika akaiky anareo indrindra.